Izay ny amin'iny fananomboka ny taona roa arivo nakatisy dia nahitana fiakarany ny vidin'ny kakao avy eto Madagasikara kanefa dia voasokajo isan'ny vokatra tsara indrindra ny kakao avy eto amintsika na dia eo izany maro ny olana sedraina ao anatin'ity tontolo iray ity raha ny fanamariana azo. Nahitana fianana ny vokatra kakao vokariny eto Madagasikara tamin'ity taona ity. Vokatry ny fisiny ny fiakaran'ny rano be loatra tany amin'ny faritra Diana iny indrindra fa tao Ambanja izay mamokatra ny 500 isanjato ny kakao eto Madagasikara. Na izany aza mbola mitana ny toerana amin'ny maha kakao isany tsara indrindra maneran-tany ny eto Madagasikara ary mahatonga ny vidiny no mbola lafo hatrany. Raha nambaran'ireo mpandraharaha amin'ny fanodinana sokola dia manodidina ny 8 arivo ariary ny kilaon'ny kakao raisina ny fotony izany hoe any amin'ireo mpamboly. Maro moa ireo antony mahatonga ny fihenany ny vokatra raha nambaran'ny filoatalet jeneraly ny chocolaterie Robert. Ao anatin'izany hoe izy ny toerana fambolena izay voafetra ihany. Manaraka ihany koa ny fanotazana loloatra ny kakao izay mbola tsy masaka. Ny fankelezan'le kakao vokatra tompoko, io zany azo lazaina fa 7000 tonna fotsiny maksimum ny kakao vokatra eto Madagasikara. Ary zany fa raha misy hoe 10 mihoatra tahaka izany izy dia tsisy olana mihitsy ny fivarotana azy. Ny antony dia tena be dia be mihitsy mitadiny io kakao malagasy io erin'izao tontolo izao. Zavatra azo atao fotsiny aloha satria araka lazaiko teo hoe ny toerana amokarana kakao dia ohatrany hoe voafetra ihany satria ao amin'nyloana ny ranomasina, ao ambadika ny tendrombohitra, donc tsy afaka hivelatra loatra isika amin'ilay resaka hoe fambolena kakao fa ohatra ny teritery ihany. Fa ny zavatra azo atao dia hoe ampiakatra tsara ny rendement sy ny productivité. Koa izany ny vokatra kely nefa ny fitadiavana azy betsaka dia ny vidin'ny kakao amin'izao fotoana izao a, ny kakao malagasy anisan'ny lafo indrindra erin'izao tontolo izao. Ka noho izany mahatonga ny olona hoe mbola tsy masaka dia efa tangosana, mbola tsy fermentena dia efa ahondrana satria le hoe mila vola ary tena vola be izy amin'izao fotoana izao. Ka izay ny olana amin'ny fambolena kakao tompoko amin'izao fotoana izao. Fa raha ohatra ajaina tsara daholo ny fepetra rehetra amin'ny fambolena kakao dia hitany vokany be dia be tsika na amin'ny qualité zany na amin'ny quantité zany. Amin'izao fotoana izao dia nisafidy ny ijery ifotony indostria malagasy ny ministeran'ny indostria sy ny fampiroboroboana sehatra tsy miankina. Tamin'ity androany ity ary dia nitsidika ny ozina ny chocolaterie Robert atety Soanierana ny delegasiona notarian'ny minisitra. Tanjona moa ny ampiditra ireo indostria malagasy ao anatin'ny tsenany Comesa sur Maroafa rano nambaran'ny minisitra. Tsidika ny indostria eto Madagasikara tsika, tsidika ny fleuron ny indostria eto Madagasikara hoe inona no afaka ahafahantsika ny fitonam-panjakana anampy an'ireo indostria ireo satria raha tenentsika foana l'industrie no anisan'ny ataontsika hoe levier de développement ty tanàna ty ty pays ity nefa tsy mitsidiky tsika dia tsisy dikan'izany. Mitsidiky izay inona ny afaka anampiana. Misy marché betsaka eto Madagasikara 25 million d'habitants tsika, misy marché betsaka koa izay afaka mandoa cotisation tsika amin'ireo Comesa, Sadec maromaro ia nefa tsika tsy manondrona fa mandray an'ireo vokatra importé ireo fotsiny. Manana orinasa maromaro tsika eto Madagasikara, manana usine maromaro ahafahantsika hoe inona no ataon'ny fitonam-panjakana amin'izao fotoana izao dia hitanay amin'ny fotony fa tsy mijery anaty borao fotsiny fa mijery amin'ny fotony mihitsy. Izay no nametrahana anay amin'itony poste itony dia mijery an'ireny ahoana ny anomezantsika lanjany izany vokatra malagasy izany. Nisany zavatra nijerentsika andrano izao dia chocolat ivy, chocolat ny kakao ny Madagasikara tena zavatra tsara indrindra eran-tany. Dia tsika malagasy mbola mieritreritra hoe andeha vidin'ilay importé. Non, andranotsika dia mahita izao, mahita amin'ny fotony tsika, tena amin'ny fotony mihitsy izany ataontsika andrisika malagasy izany, vokatra malagasy izany. Misy ny fiaramiasan'ny banky iraisam-pirenena miaraka amin'ny tetikasa PIC2 entina anatsarana ny famokarana ny kakao. Anomboka ny faran'ny taona 5 arivo ny tetikasa ary ampirahin'ireo mpamboly ho fanatsarana ny kalitaon'ny vokatra. Niena ny production ho zareo ny production ny kakao eto Madagasikara dia misy fiatraikany izany any amin'ny fahatsarany kakao ihany koa ary satria misy fahenana, misy tsy filavoraliany tsara. Dia mifanaraka zao amin'izao tsika fotoana izao dia miaraka amin'ny banque mondiale misy
atrikasa atao miaraka amin'ny pic 2 dia anatsarana n'io cacao io hoe ahoana ny fomba anatsarantsika na ny production na ihany koa ny collecte sy ny fanatsarana ny rehetra zany. Zay ny atrikasa atao amin'izao fotoana zao. Efa misy dinikasa atao a manomboka amin'ity ataontsika hoe 2015 ity, fin 2015 ao mandeha manomboka ny atrikasa amin'ny pic 2 ary miezaka ihany koa miaraka amin'ireto orinasa manondrana sy manamboatra cacao sy manamboatra chocolat reto hoe inona ny zavatra tokony atao a anomezana hery ho anzareo ahafahan'zareo mamboly e raha ina anatin'ny coopérative anankiray hoe rehefa zao ihany no récoltena zao ny fomba anamboarana an'io a fa tsy mbola manta le cacao tonga de efa tapahana de manjary manaratsy an'la qualité mai manaratsy ihany koa ny qualité ny chocolat zay ahondrantsika de mampidina ny lanjany valeur ny produit zay ahodintsika eto Madagasikara. Efa 57 taona zao no nisian'ny orinasa chocolaterie Robert izay mamokatra sy mivarotra ny chocolat sy confiserie. Miavaka ity orinasa ity noho ny fampiasana ny cacao 100% avy eto Madagasikara. Ny fiakaran'ny vidin'ny cacao tamin'ny taona 2000 no mahatonga ny vidin'ny chocolat ho lafo kokoa raha ny fanazavana ary nanomboka teo aza dia lasa 300% monja ny famokarana chocolat raha toka confiserie avokoa ny 70% ambiny. Teo aloha nefa dia nifanohitra tamin'izay ny antotanisa. Ankoatra ny eto amin'ny tsena anatiny dia efa mivarotra eo amin'ny tsena iraisam-pirenena ihany koa ity orinasa ity ka mampiavaka azy ny vokatra chocolat bio.